Ndrina Zopanage hotronin'ireo namana. Ndrina Zopanage dia manome fotoana anao ao amin'ny kianjan'ny kanto ao Mahamasina. Ny asabotsy 3 jona ho avy izao amin'ny 8 ora alina. Hanotrona azy ao ireo namany, ny tarika Zopanage. Ny tarika Tsiakoraka. I Fanny. Aiza izany salama frera ah, aoka ho. Vaka miarina. Tsy ho finaritra fa hiaritra. Amin'io no hanoloran'i Rina ny rakikira vaovao fa hira no fiainako. Ka hanasana anao manokana. Tadidio ary, Ndrina Zopanage hotronin'ireo namany. Sabotsy 3 jona amin'ny 8 ora alina. Famandrihan-toerana, 0 34 68 308 59. Na 0 32 02 802 93. Fa ny.